Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Ankafaliana tany no ara-panantsika indray mpanaraka tsy tapaka ny tv.com sy ny radio.com le cœur et la voix de Madagascar. Dimy amby roapolo taona ny asana teo amin'ny sehatrin'ny fiahiana ara-tsosialy ny SOS village izay miasa amin'ny fiahiana feno eo amin'ny lafiny maha-olona amin'ny misana ireny zazakamboty ireny. Dimy amby folo amin'izao fotoana izao no toeram-pandraisana nanan'izy ireo manerana nosy ary zazakamboty miisa hatrany amin'ny telo alina any no efa anisan'ny mahazotombony ao anatin'n'ity seham-piahiana ity. Ho mariky ny fankalazana ny izay fahadimy amby roapolo taona ny asana izay dia nisy ny fampiratiana ny asa rehetra efa nototosain'izy ireo nandritra izay fotoana lava efa ny asana izay tetsy amin'ny hitala rariasina nandritry ny efatr'andro. Nisy ihany koa ny koloky izay no tanterahana tetsy amin'ny espace der Antsiadana niarana tamin'ireo mpiara-miasa rehetra fijerena ny tombanezaka efa vita nandritra izay fotoana lavalava izay no natao nandritra izany fotoana izany. Fanazavana makasikasika an'izay ara niarana tamin'ny ramatoa filohan'ny SOS village. Androany moa no anaovana zany famokafana amin'ny fomba ofisialy ny fankalazana fahadimy amby roapolo taonan'ny village tafo SOS. Ny fanamarihana manokana androany a dia ny fanaovana an'ireo filasana azo ampilazaina hoe koloky ngamba satria ny efatra menada zany zay a no ifandimby teny ampiseho ny asa ny botra natao aminay ao anatin'izay atao hoe fanampiana ara-tsosialy zay. Ny votoatiny teny de hitanareo ihany zany hoe a inona ny anjara asan'ny asa sosialy ataony sehatry ny tsy miankina asi ny fikambanana tsy miankina sahala aminay a ao amin'ny hoe politika fampandrosoana ny firenena. Ka hitantsika fa raha nanokatra ny koloky tamin'ny koloky internationale momba ny protection sociale moa ny fo tao amin'ny tarolo taona dia nanao antsoavo izy amin'ny rehetra amin'ny fanatotosana zany hoe politika amin'ny fiahiana ara-tsosialy eto Madagasikara zay mamaly izay antso zay azona zay hoe mamaly izay antso zay zahay amin'ny alalan'ny fanodovana an'ity koloky androany ity a misy dimy ambin'ny folo ny toerana erin'ny Madagasikara hiasanay zany. Misy daholy a ny fankalazana amin'ireny toerany ireny. Ny eto Antananarivo manokana dia efa misy ny fampisehoana ny fampiratiana izay taonay ao amin'ny espace rariasina mandritra ny herinandro a e tsileara tsimondrefa nandroy mietsika daholo zany zay ao anatin'izay dimy amby roapolo fahadimy amby roapolo taona zay. Azo lazaina angamba ny ankapobeny de hoe telo 30 000 ny enfant prise en charge zay taona par village d'enfant SOS. Ao anatin'ny village d'enfant manokana zay a de misy a eo amin'ny 700 latsaka kely eo ny ankizy ary rehefa tsy ampy monitorana zay hoe akany tazana ndreny ankizy tsy minanana mpiay amin'ny lafiny ray aman-drenireny sy mpianagaviany ireny a dia mbola manao ihany koa zany atao hoe placement familial zany hoe misy mpianagaviana zay iarahanay amenay fiofanana manokana hitaiza zasa ary omena indamnité izy amin'izany. Tsy ireny ihany nefa natao hoe prise en charge ataonay fa eo koa ny fampianarana ny accès à l'éducation zany a dia manana ekolina telo manana préscolaire maromaro zay manana préscolaire telo zay a maternelle manana école primaire telo zay a manana école secondaire telo zay a fa ny ankizy raha tsy diso a ny ankizy izay miditra amin'ireny tsy voatery hoe ny ankizina ihany fa izay toerana rehetra misy anay zany de miasa eo zay na misy aloha développement communautaire ataonay a rehetra izy anay zanay za misy anay na misy ny dispenseranay io misy a rehefa na dispenseranay na tsara ro CSB mihitsy a sy ny centre de protection matériel ka tokony hitanay zany fa omena ny lanjany amin'izao fotoana izao ny asa sosialy travail sosial de omena ny lanjany sahala amin'ny hoe secteur ekonomika ihany koa satria nahoana mazava loatra fa ny amin'izao fotoana izao zany ny tese de développement rehetrarehetra amin'izao tontolo izao dia mahita fa tsy mandeha rery a ny fampiroboboana ry ekonomika fotsiny ny tany anankiray tsy mandeha rery ny ady amin'ny fahantrana raha tsy menao lanjany a ny asa sosialy. Nytokanyzany zany dia tianay mbo hivoaka fa manao antsoavo zay sy mampitensiona zay hoe amin'ny fitondrana amin'ny secteur privé ary amin'ny partenaire rehetra na vetoteurany na nivelany hoe
manana lanza ny travail social lampakobona ny toerake ny toekarena ary amin'ny fidivana amin'ny fantsana ndreraka hoe ireny kisy dezaine zany any amin'ny établissement scolaire ireny tsy hoe fampianarany fotsiny fa misy hoe appui alimentaire ihany koa satria manao cantine koa zany zahay manana crèche sy garderie koa zahay a eo ihany koa moa zany appartement rehefa lazaiko teo a eo ihany koa ny centre de formation professionnelle centre fond ny fampianarana ny ankizy amin'ny mécanique hôtellerie ny amin'ny développement communautaire moa dia manao zahay a dotation ana puis solaire ohatra amin'ny faritra tsisy rano ny fanomezany microcrédit zay amezinay a fanampiana ihany koa amin'ireny fianakaviana sahirany ireny a mba azahoany maka financement zany olovan'ireny activité génératrice de revenus hitanao an'izany zany fa lehibe lehibe le domaine zay esany village papoinsoes nanomboka tamin'ny foronany a hatramin'izao hoe madinany.